3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao mijery ny fahitalavitra ma-TV ny tenako amin'izao alina izao ary manasanao ampanajana hatrany anaraka ny fampalalam-baovao. Nandritra ny tafa nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ho an'ny vahoaka malagasy omaly no niresahany mahakasika ny fikasana ifofony ainy. Tokony hisy ny firaisan-kina hoy izy rehefa ny fiandrianam-pirenena no voakitikitika. Iresaka mahakasika ny fikasana ifofony ainy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao anatin'ny tafa nataony ho an'ny vahoaka malagasy omaly. Nambarany fa ankoatran'ny mercenaires misy mpanao politika ambony anisan'ny konkonina ny Apollo 21 izay nikendry amony ny filoham-pirenena. Laza ihany koa ny filoham-pirenena fa tsy mpanolotsaina azy Paul Rafanoarana izay voapanga ao anatin'ny raharaha ary tazominy any amin'ny fonjany Tsiafa. Ny filoham-pirenena izay nanambara ihany koa fa tokony hisy ny firaisan-kina rehefa ny fiandrianam-pirenena no voakitika ary manameloka ny teti-dratsy hamono azy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Indroany nahitany olo tamin'ny fiainako mipetraka teto amin'ny seza teto tamin'ny androny tetezamita zay naniry izy hoe mba ho atao ambassadeur any Madagasikara any Frantsa zay nilaviko satria raha ny ekeko dia efa mety ambassadeur atany ngambany izy inona ny zavatra natao tao an'izany Apollo 21 zany. Ny Apollo 21 dia fantatritsika tsara ary efa nilazainy ny procureur général de la République fa nisy ny fangatahana famatsim-bola hoentina anakorontanana ny firenena sy hamonona ny tompon'andraikitra maromaro teto amintsika. Tsy nandahan' zany ny orinasa anankiray fa nisy mihitsy ho taratasy io fangatahana an'izany. Inona le plan Apollo 21? Ny plan Apollo 21 dia mazava ho azy fa hoentina zany hakana ny fahefana. Aleo ny fitsarana ny teny amin'izay tsy afaka hiteny fa ny fitsarana sy ny enquête io ne vao manomboka ny enquête miditra amin'ny enquête au fond nitsika izao ary za dia mamety remarque mihitsy misaotra ny fitsarana hoe tsy tokony sy nitsony ny zavatra ohatran'izao. Ny hevitra tsy mitovy mety ekeny fa ny famono kosa efa mihoatra any zavatra tokony ho izy. Momba ny fanovana gouvernemanta nanamafy ny fitokisan'ny Premier Ministre Amperinasa Ntsay Christian ny filoham-pirenena. Raha ny fanambarana nataony tsy hanovan'ny Premier Ministre izy saingy izy kosa ny fanoloana mpikambana sasany ao amin'ny gouvernemanta. Kasika ny mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta efa fantatra roa ngamba ny fanzavatra nataony dia efa napetraka foana hoe tokony hisy ny évaluation na ny mpitondra ny tenako zay filoham-pirenena na ny Premier Ministre na ireo mpikambana rehetrarehetra na ny vahoaka dia afaka mijery ihany koa zay hoe fiasan'ny gouvernement zay ny indrindra ny hoe mamaly ny etahitan'ny vahoaka ave mamaly ny olana zay iainan'ny vahoaka ave zay no zavatra mitranga. Ny zavatra afaka lazaiko efa fantatra ane zany ohatran'ny ekipa rehetrarehetra ohatran'ny ekipana foot ohatran'ny ekipana baolina tsy maintsy misy foana ny solono rehefa hita fa misy ny lesoka ao anatin'izany mpikambana ao anatin'ny gouvernement zany ary eo indrindra no lazaiko hoe misy no tena manao ny asany aloha ao anatin'ny mpikambana ao anatin'ny gouvernement misy no mahatratra ny tanjona sy ny velirano zay napetratsika fa tsy avenina ihany koa ary za dia vonina mihitsy anarina ny lesoka rehetrarehetra tsy avenina fa misy dia misy no tsy mahatratra manatanteraka amin'ny velirano zay atao tsy mahatratra tsy maharaka ny afainganam-pandeha zay tokony atao ary tsy maintsy isy ny fanovana an'ireo zay mazava ho azy moa zay tsy mahatanteraka an'izay asa sy andraikitra nakiny amin'izy ireo zay. Andrasana arak'izany ny fotoana ivoahan'ny fanendrena vaovao minisitra ao anatin'ny gouvernemanta. Nitondra fampatsiahivana ny fitsipika ara-pitondran-tena tokony hananan'ny folo alindà ny ministry ny fiarovam-pirenena nandritra ny fananganan-tsaina no tontosaina androany teny Ampahibe manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena izay ahitana manam-boninahitra voasaringotra amin'ny asa fanakorontanana sy fanonganam-panjakana nitondra fampatsiahivana ny fitsipika ara-pitondran-tena tokony hananan'ny filoha alindà
ny ministry ny fiarovam-pirenena nandritry ny fananganan-tsaina Antonsaina Androany teny Ampahibé fitsipitondran-tena izay amin'ny fototra amin'ny fitandrona trano ny fandriampahalemana sy ny filaminana. Entitra ny ministry ny fiarovam-pirenena ny Jeneraly Rakotonirina Richard nilaza fa tsy misy fijerena tavan'olona ary tsy azo ekena ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny fitsipifehezana eo anivon'ny miaramila. Tsy isalasalana fa avy hatrany dia andraisana fepetra entitra sady feno araka ny lalàna ny eloka bevava na inona laharam-boninahitra misy azy. Izy rehetra miopefy dia ampidirina amin'ny fitsarana misana ny eloka bevava sy fitsarana miaramila izay efa tafatsangana ankehitriny. Raha sanatrika misy fandraisana anjara amin'ny zava-misy ankehitriny dia anisan'ny sazy azo ampiarina ny fampidinana laharam-boninahitra na koa ny fandroahana hiala amin'ny filohalonda ankoatra ny sazy araka ny lalàna. Belosirbiena dia angatahana amin'ny fanesorana ato anatin'ny tafika an'ireo tompona andraikitra na ireo miaramila voapanga anatin'izany raha zany. Izany tsika zany tsy mijery tavan'olona fa raha misy ny manao tsy mety dia tsy salasalana tsony ny andraisana fepetra farany entitra. Tak'izany koa ny tany BOA Morafenibe dia avy hatrany tapidirina amin'ny tribunal militaire satria efa mitsangana ny tribunal militaire ankehitriny ary izay andraisana fepetra entitra koa voaka atao amin'ny foloalinda amin'ny asa fanakorontanana. Ampidinina ny galona ary loara tanatin'ny foloalinda na iza tafiditra anatin'ny asa fanakorontanana sy fanonganam-panjakana. Io zany tsy fidianana galona io na première classe na générale dia soritsika atao amin'ny foloalinda ary miala hatramin'ny galona. Zay no voasoratra anatin'ny lalàna, voasoratra anatin'ny règlement sur la discipline générale des forces armées ary araraky ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Nambafisany fa mila samy mandray andraikitra tranjy satria tsy anjaran'olona tokana izany fa samy tompony andraikitra amin'ny asa sy ny fitondran-tena ny eo amason'ny fitondram-panjakana sy ny vahoaka malagasy ary koa ny fitsarana ny tsirairay. Mikasika ny fanovana gouvernemanta dia nitondra ny heviny ny solombavam-bahoaka voafidy tao lalangina. Nambarany fa amin'izao fotoana anomanana ny fanitsiana ny teti-bola-panjakana 2024 no tokony tanterahana ny fanovana gouvernemanta. Izany dia mba ahafahan'izay minisitra vaovao mamaritra ny teti-bola 2024 ho an'ny departemanta samihafa. Eo amin'ny sariny tsira Kotorsan. Fijeriko amin'ny mety ho fanovana ny gouvernemanta dia hitako hoe fomba tokony atao zany satria tonga amin'ny fotoana aty manasa-dalana ny filoham-pirenena ary ao anatin'izany dia hita hoe mety noho ny antony maro samihafa, mety antony amin'ilay membre ny gouvernemanta tsotra ilay izy fa misy ihany koa amin'ny fijerin'ny filoham-pirenena, mety misy koa fijerin'ny hery samihafa izay manohana ny filoham-pirenena zany ao anatiny ao. Izahay moa dia anisan'ny député manohana ny filoham-pirenena amin'ny programme izay tanterahany sy ny tetikasa izay tanterahany dia manamora ny izay tokony andraikitra ataony izay mety ho fanovana gouvernemanta raha ilaina zany. Ny fanovana gouvernemanta dia tokony amin'izao fotoana izao ny farereko azy satria ny LFR zany izao no ampitanterahana. Raha ny faran'ny taona tsika manova gouvernemanta dia manomboka any amin'ilay 0 budget indray ilay ministera dia fonctionnement no ataony dia tsisy any. Eritreritra hoe tena fotoana tokony anaovana azy amin'izao fotoana izao ary mba hanomana an'ilay ministra vaovao sy tonga eo hanomana ny LFI 2022 manaraka indray mba hifanaraka amin'izay eritreretiny sy anapiny any filoham-pirenena ao anatiny ao. Dia mieritreritra hoe izao zany no mampety azy satria raha ministra any amin'ny mois de janvier no miditra dia manatanteraka an'ilay budget no ataony ao anatiny ao ary ny initiative ny ilaina ihany koa zany sy ny fanaovaozana hoentiny ao anatin'ny ministera mba hanapiny ny filoham-pirenena sy hanapina ny vahoaka malagasy amin'izay fahasahiranana izay mety misy amin'ny sehatra rehetra izay tokony atao. Mbola mitoetra ny ame anara-pahasalamana, mbola mihidy ihany koa ny sistan'ny Madagasikara, sangisy ny zotra-piaramanidina manokana ampodiana ireo teratany malagasy any ivelany. Tadi-baovao. Efa resy ary aoriana ny andian'ny faharoa amin'ny valanaretsina Covid-19 raha nambara ny filoham-pirenena Omaly.
na rehefan'ireo fepetra na dia mbola mitoetra aza ny ame anara-pahasalamana. Raha iresaka manokantsika ankehitriny mikasika ny Covid-19 na mivalana aretina izay nidirantsika tamin'ny deuxième vague dia hita fa efa resitsika ary isaorana an'Andriamanitra ihany koa zany a. Mbola mihidiny sisy tanin'ny Madagasikara fitsinjovan'ireo teratany malagasy any ivelan'ny Madagasikara kosa nefa dia isy ny zotra mpiara-manidina manokana ampodiana azy ireo. Vola anankiefatra ireo dia atao amin'ny alahady fa 20 aogositra ho avy zao. Atao ny asabotsy fa 20 ny volana aogositra ho avy zao ihany koa. Ary ny 12 sy ny 20 ny volana septambra. Hoentitra nefa ny fanaraha-maso zany hoe tsy maintsy manao test PCR avokoa ny olona vao afaka miditra mody mizotra makatia tanindrazana izany. Manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao nilaza ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa isy ny fepetra entitra ho raisin'ny fanjakana. Ny mikasika an'ilay hoe fisondrotana sy ny fiakaran'ny vidin'entana misy antony maromaro ny mahatonga an'io. Mety tokony isy raha ny zavatra eo am-pelantanana ny fisondrotana fa tsy tokony fisondrotana mihoapapana no zavatra hita sy tsapa eny amin'ny fiarahamonina eny. Misy ny olona manararoatra eto amintsika ary toromarika no meko tokony ho faizina sy giazana ny entana ireny olona rehetrarehetra ireny satria tsy ekena ny fanararotana amintsika samy malagasy ray zay. Ohatra ray lazaiko aminao zay zay zavatra anankiray zay. Faharoa dia misy ihany koa satria ny olona mivarotra ne raha tsisy mifanaraha-maso na eny amin'ny épicerie io raha tsy fehezin'ny mpitondra aza hoe tiany nanafaranao ny entana, tiany tokony ataonao vidin'ny entana dia samy manao ny taniny kibona anie ny olona rehetrarehetra ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany. Ka zay no eto moa ameny toromarika ny ministère sy ny tompona andraikitra rehetra voatanisako teo ao anatin'ny 3 andro tsy maintsy mitondra vahaolana. Manoloana ny fahasimbandreo lalam-pirenena nilaza ny filoham-pirenena fa isy ny fanamboarana ho tanterahana ka volatra ny amin'ny $100 no tokana amin'izany. Anisan'ny atao laharam-pahamehana ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa sy fahafito izay tena anisan'ny be mpampiasa. Naneho hevitra momba ny fanambaran'ny filoham-pirenena omaly ny solombavambahoaka ny boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga izay sady kestora faharoan'ny antenimieram-pirenena eo amin'ny sariny Tsira Kotarsan. Mamaly ny filany vahoaka ny fepetra ara-tsosialy izay nambara ny filoham-pirenena Andry Rajoelina omaly raha ny fahitany Lanto Rakotomanga solombavambahoaka ny boriboritany faharoa no sady kestora faharoa ny antenimieram-pirenena. Nampatsiahy ihany koa izy ny tokony mbola anajan'ny rehetra ny fepetra sakana amin'ny Covid-19 ary tokony hijerena manokana ny fivezivezena amin'ny sambo ao Mahajanga. Raha ny resaka izay nataon'ny filoham-pirenena ho an'ny vahoaka malagasy omaly dia tena azo tsapaitanana ary tena namaly ny filan'ny vahoaka, namaly ireo etaeta sy fijalian'ny vahoaka zany izay nanolora ny vahaolana izay tena nitondra assurance ho an'ny vahoaka. Raha tsy teny dia inijerevana iny hoe ny resaka fisondrotan'ny entana. Marina fa tokony hisondrotra ny entana fa tsy tena hoe exorbitant be ohatran'io. Noho izany zany dia efa nametraka fepetra izy miaraka misazy ho an'izay olona manararoatra ka manao tsinjofa lavo ny malagasy mpiray tanindrazana. Eo ihany koa ny antso nataon'ny filohan'ny repoblika izay antso ho an'ny andana tohatra rehetrarehetra azadino fa mbola ao ihany koa ny resaka zany geste barrière izay tokony mbola hoe zahantsika ho tandrovana tsara. Eto dia tena hoe mahita koa hoe mila mitandrina ny ao amin'ny faritany Majunga satria maro be ny olona fantatro izay mipetraka avy nanao vacances tany Majunga rehefa tonga teto Antananarivo dia tonga dia tratry ny Covid daholo. Amiko zany dia tena eto dia tena hoe manafatra mihitsy hoe ny resaka fiara ino moa zany fitanterana olona amin'ny alalan'ny sambo dia be dia be miditra avy ao amin'io
porny masonga io. Naneo ny heviny ihany koa momba ny fisian'ny zotra-piaramanidina manokana ampodiany ireo teratany malagasy any ivelany ny député Lantorakotomanga. Za aloha dia tena nahita hoe tsara be ny fanapahan-kevitry ny filoham-pirenena ary tsy voazao izy nanao an'izany ho an'ny vahoaka malagasy fa efa tamin'ny vague voalohany no efa nanao an'izay resaka vol de rapatriement zany. Betsaka ny malagasy izay tavela any ampitan-dranomasina any ary iarahantsika mahita fa mandany vola mamoaka vola amin'ny euro ireny malagasy ireny ka hitako hoe tena miaino ary tena tsapan'ny filohan'ny repoblika zany fa tokony ody ety an-tanindrazana ireny malagasy tavela any ireny ary efa napetrany moa zany ny fepetra tokony ho arahana ahafahan'ny tsika malagasy zany mody maketo an-tanindrazana dia mino fa tena hoe faly zany ny malagasy amindray an'izany vol de rapatriement zany amin'izay fa tokony anaraka atsakany sy andavany an'ireo fepetra nitenen'ny filoham-pirenena. Ny 20 sy 20 aogositra ary ny 20 sy 20 septambra 2024 no isiany ny zotra-piaramanidina ampodiany ireo teratany malagasy tavelany velany ary miainga avy any Paris avokoa ny zotra. Nankasitraka ny fanambaran'ny filoham-pirenena ho an'ny vahoaka malagasy ny filohan'ny Fitramara Fanomezantsoa Jean Nirina. Ny tena maharary ny vahoaka no noezahan'ny filoham-pirenena nitondrana vahaolana tao anatin'ny fanambarana omaly hoy Fanomezantsoa Jean Nirina nandritra ny tafa tamin'ny mpanao gazety no tanterahany androany teny 67 vola ravoafy sy tsira 1400. Iny kabary tsara indrindra nataon'ny filoham-pirenena tamin'ity taona ity. Zava-dehibe tao anatin'ireny voakasika taony sosialim-bahoaka fandraisana décision ihany koa dia hitanareo mpanao gazety ihany koa ny hoe fanrangarangana ny vakim-patsilana ho an'ireo ministera izay tsy mandray ny andraikitra ary mahakasika an'izay indrindra ihany koa dia ny fanomezana tany ho an'ny malagasy ny fierovana ny asa ho an'ny malagasy amin'ny fanafarana ny ombivavy-beronono ary fidirana kokoa tao anatin'ny resaka fijerevana an'ireo ny lalam-pirenena ny verinay zany fa zava-dehibe indrindra raha resaka hoe sosialy ny jerena ka raha mbola reny ny mpianina dia tsy hitako fa ampoka zato isan-jato teo anivony ny kabary nataony iny. Ary ny faharoa manaraka an'izay dia hotsindriko manokana fa tena nampiaka-peo ny filoham-pirenena tao anatin'ny resaka mahakasika ny hoe famonoana azy misy an'ireo fikambanana ONG fotony ny vava mihitsy hoe société civile izay voakarama anankirotana ary manodidina azy izay ny teneniny fa tena tsy maintsy mandray fipetra ao anatin'ny fotoana fohy ny fanomezana décision ao anatin'ny 3 andro an'ireo mahakasika ny vidim-piainana ny anarahamaso voateny tao ny charbon voateny tao reo zavatra maro amiko matsapa fa tsy niasa mainina reo mpanao gazety ary miveriko ihany koa reo etaetam-bahoaka eny amin'ny tambazotra sirasira sy ny nampiminina ny tsirairay avy ty voavaly tao anatin'iny ary amaly kely an'ilay resaka tamin'ny herinandro izay tena natoyana fo tao anatiny reny fanambarana fa mpikambana ao anatin'ny maintina maintin-dreniny zay za aloha dia gagabe fa tamin'iny andro iny nalala an'izany fikambanana zany reo olona rehetra nitonontonona atao tsisy na dia anankiray raha fantatra dia eto koa zany dia milaza pahabe maso anareo fa tsisy ampy nidiran'ny fitramasiny afary malagasy eo maintina maintin-dreniny mihitsiny manana ny todikoty manana ny avolentany zavatra rehetra eto dia teneko fa ny olona toanako manlaona n'izao zavatra rehetrarehetra zao dia ny vamona na mifondrona ambany tanàna amiray. Zava-dehibe ny fandraisana andraikitra nataon'ny filoham-pirenena ahafahana mampidina ny vidin'entana izay mampikaikaika ny mpanjifa. Io ny fanehoan-kevitra ny filohan'ny RNDC na ny réseau national de défense des consommateurs. Mampikaikaika ny mpanjifa ny fisondrotry ny vidin'ny entana ilaina amin'ny andavanandro ary nilaza ny filoham-pirenena omaly fa tsy maintsy mahita vahaolana ao anatin'ny 3 andro ny minisitra. Manana ny andrasany manokana ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Ny andrasan'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa dia ny fampiarana ny zavatra andresan'ny filoha ary mitovy amin'ny fomba fijery ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa izay fandresany foana hatramin'izay hoe rehefa misy ny olana ohatr'izao ndao ndatabatra boribory eo ny mpandraharaha eo ny fanjakana eo ny mpanjifa miaraka amin'ny resaka amanan'ny olana ary zay no antony tena nisiny ny lalàna miaro ny mpanjifa 2015-014 isiny espace de concertation manoloana ny zavatra fiakaran'ny vidim-piainana tahaka ireny. Mampalelo anefany izay asa tokony nataon'ny ministra dia lasan'ny filohan'ny repoblika amin'ny teny azy
zay any zavatra voalohany. Ny faharoa ny filazany fa tokony hisy ny fidinana ifotony manaramaso ny vidin-javatra hoe firmana moa ny marge bénéficiaire tokony ho alaina amreto PPN ireto. Raha raisika ohatra fotsiny menaka voan'ny resaka tamin'ny DG-NITA 111 000 ariary ny bidon de 20 litres. Zany hoe manodidina ny 9,900 zany litatra. Nefa tonga aty amintsika izy efa any amin'ny 7,000 rayal. Zany hoe misy zavatra tsy mikolla tsara fa satria manarotra daholo mpanelanelana. Ka miandry an'izay fanafoezana an'ilay circuit de distribution zay mpiaro ny zony mpanjifa ary ny fampidinana ny vidinentana arak'izay azo atao satria fampandraharana ny fanjakana ny amin'ny hetra sy ny transport satria ny olana amintsika koa zao dia efa vitsy ny transporteur manao asa amin'iny RN2 iny satria vaky daholo ny ballon ny camion tsy mazaka an'ilay aratsy ny lalana. Ka mifameno zay zavatra zay tokony antsona daholo zay acteur rehetrarehetra voakasika ny vidinentana miakatra aty Antananarivo fampijerena manoloana zay zavatra zay. Ho an'ny filohan'ny RNDC dia tokony hojerena ihany koa ny mikasika ny sandamola malagasy. Nambarana fa tokony ametraka politika arabola na politika monetaire mazava ny fanjakana. Ny tena ngeza be tokony hojerena dia ny sandambolantsika. Na tiana na tsy tiana miakatra ny vidin-javatra avy any ivelany dia miakatra ho azy koa zany tonga aty amintsika nefa ny volantsika vao mainka mety tsy lanjany tokony ametraka foana politika monetaire mazava tsara ny fitondrana souveraineté monétaire zay tokony ho apetraka foana zay zavatra zay satria azadiny fa tsy malala fa manan-karena Madagasikara inona foana ny mbola andrasanao tsy ametraka ny sandany volanao amin'ny tokony ho izy. Ary raha ohatra ka tena tsy manana hevitra dia antsony teknisianina mahay azy anazava azy. Tena farany dia ity kasika ny Ilzepar manan-karentsika sy ny bois de rose BDB fa tapaka valeur-na 4 milliards tokony mampiakatra sandambolantsika tsy tokony atetra amin'ny sitesy ny fivarotanan'io satria 4 milliards io. Ny amin'ny Ilzepar misy areny io imposé eo amin'ny frantsay raha tianao co-gestion izy ampisany sandany volantsika satria zay ny andrasantsika eto tsy hoe ifampitaritarika ela be na gestion na co-gestion na restitution fa ny fiainan'ny vahoaka alohany mamay zany hoe raha co-gestion mety hoe ataovy mitovy amin'ny lanjan'ny eronao volanay dia ndao ifanao co-gestion tsika satria mampisy lanjany volanay dia tsara ny fiainantsika eto midina folo aveny ny vidim-piainana eto Madagasikara. Eo amin'ny marché interbancaire de devise zay hita ao amin'ny tranokalan'ny banky foben'ny Madagasikara fa mahatratra 900 sy 704 faingo 17 ariary ny sandam-panakalozana ny euro ary mahery ny 403 kosa ny dolara. Tsy nisy lavon'ny valanaretina COVID-19 omaly araky ny tatitra avy any amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. 5 kosa ireo tranga vaovao tamin'ny fitiliana misa 12 sy 900, 12 ireo sitrana somatsara ary 420 ireo tranga manana fahasarotana. Ary avy hatrany indray ny andindriny mikasika izay. Ny valo aogositra 2024 toy izao ny fivoarany antotanisy ho an'ireo mitondra ny tsimikaretina COVID-19. Tranga vaovao 5, sitrana 12, 12 sy 900 ny fitambaran'ireo fitiliana natao. 420 ireo tranga manana fahasarotana hatramin'ny datin'ny 7 aogositra 2024. Ny datin'ny 13 martsa 2024 hatramin'ny 7 aogositra 2024. Mitotaly 20 sy 740 sy 4 ireo mitondra ny tsimikaretina coronavirus. 9 sy 740 sy 4 ireo sitrana manome salanisa 7 faingo 13 isanjato. 7 ireo namony ainy manome salanisa 2 faingo 20 isanjato. Na tratra 2 sy 3 alina sy 2 hetsy ireo fitiliana natao. Mitsinjara toy izao ny isa-paritra ho an'ny faritra Analamanga 2 tranga vaovao 8 sitrana. Faritra Vakinakaratra 2 tranga vaovao 3 ny sitrana. Faritra Nosy 2 tranga vaovao. Faritra Tsimotsinanana 2 tranga vaovao. Izay ny manome ny antota voaka ny datin'ny 7 aogositra 2024 tranga vaovao 5 sitrana 12 sy 900 ny fitambaran'ireo fitiliana natao. Anaraka ireo vaovao tapatapany indray isika izao, ndalo raindany iray antsoina hoe Tsiambere no azon'ny miaramila ZDS Mandrare Mitoby ao Bekily. Lehibe ny dalo atao hoe tody ihany koa no tratran'ireo miaramila ao amin'ny ZDS Akarafantsika sy ny fokon'olona ny 9 aogositra lasa teo. Fiara 4x4 iray sy fiara sprinter fitaterana no tradoza tany Mahaboboka lalana Toliara.
dalo raindany iray antsoina hoe tsy ambereny azo ny miaramila ny ZDS mandrare mitoby ao Bekily teo anelanela ny lalana mampitoy ny commune Bekily sy Ambatomainty fantatra tamin'ny fampijaliana sy fampirorona ny olona ao amin'ny distriktan'ny Bekily ity jiolay ity izay fanamoahana filazana fikarohana lorano vaovao amin'ny atsara sitrapony nazahoana azy ary efa natolotra ny tompony zandary ao Bekily. Lehibe ny dahalo atao hoe tody ihany koa no tratrandreo miaramila ao amin'ny ZDS Ankarafantsika sy ny fokon'olona ny 9 aogositra lasa teto ao amin'ny fokotany Tsarabanja commune 5 distriktan'ny Tsaratanàna. Efa nokarohina noho ny asa ratsy nanomboka ny taona 2014 nananganana ny ZRPS ity lehibe ny dahalo ity efa natolotra ny zandary ao Maheva-tanàna izy. Jiolay iray alavon'ny balany zandary iray hafa kosa tafatsoka io nefa raha ny fikasana anafika fiara camion semi-remorque sy anakandalana tao Bekalalao RN2 tsy nanapory jiola mitambasy fa ainy izy zandary nanaraka ireo fiara lehibe avy hatrany dia tsy niambaamba nitifitra ireo zandary vantany vao nahita ny fanakanandalana ka maty voatifitra ilay jiola iray raha vaky nadositra kosa ny iray araka ny vaovao dia efa jiola zatra mpanakandalana eo amin'ny lalana sy faritra io ireto jiola ireto ka efa narahan'ny zandary akaiky ary zao sendra nay azy izao. Fiara 4x4 iray sy fiara sprinter fitanterana no tradoza tany Mahaboboka lalana Toliary araka ny fantatra dia mamo ilay mpamily ny fiara 4x4 ka nifatratra tany amin'ilay sprinter navokany olona efatra naratra ary ny roa dia maratra mafy tsy ahina ny ainy ilay mpamily mamo kosa dia efa nosamboriny ny zandary. Chez S Atelier, commandez votre spéciale coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Nanao antsoavo ireo olom-boafidy sy ireo solontenan'ny vondrom-bahoaka ifotony any amin'ny faritra Antsimondrefana ny mba hanokafana indray ny tetikasa fitrandrahana Fasimainty ao Toliara na ny bazy Toliara. Tady Baovao. Mangataka ny fanokafana indray ny tetikasa fitrandrahana Fasimainty ao Toliara na ny bazy Toliara ireo olom-boafidy sy ireo solontenan'ny vondrom-bahoaka ifotony any amin'ny faritra Antsimondrefana izay voakasika ity tetikasa ity. Ho azy ireo dia ilaina amin'ny fampandrosoana ny faritra ny tetikasa toy ny bazy Toliara. Miakatra eto andrenivohitra izy ireo nitondra ny tenin'ny vahoaka sy nanao antsoavo tamin'ny filoham-pirenena mba hijery akaiky izao raharaha izao. Ya ka noho izany Andriamatoa Filoha dia miantso zahay zanaky Toliara zay amin'ny faritra Antsimondrefana ny hamohana ny aktivitena ny asany société bazy Toliara. Fa ny société bazy Toliara dia fanohitra fampandrosoana ny faritra misy anahy iny ary koa hitarika ireo société maro isan-karazany mbola tokony hijoro sy roso hatonga ny fampandrosoana any amin'ny faritra misy anahy iny ka noho izany monsieur le président izahay faritra Antsimondrefana ny fokon'olona manodidina ny tany toeram-pitrandrahana dia tsy sakana intsony ny hampandrosoana ny asan'ny bazy Toliara ao amin'ny faritra Ranobe. Nareo ny sakana ny tetikasa aza dia resy lahatra ankehitriny fa ilaina ny fisokafan'ny bazy Toliara indray. Laza izy ireo fa nisy namandalitra teo aloha fa izao vao tena mahafantatra ny zava-misy marina. Ireo zany nahazo fanazavagna tsikely zahay dia resy lahatsy dia raha miverina nandriky zao ka mitaky mangataky io fampandenana any orinasa bazy Toliara io fa io ro misy fampandrosoana ary fivelarany faritsy Antsimondrefana igny ary ho an'ny Madagasikara koa. Tsy ny lafiny toe-karena sy sosialy ihany no mahazava-dehibe ny fisokafan'ny tetikasa bazy Toliara fa eo ihany koa ny fanatontosana famondrana razana izay tsy afaka natao noho ny fikatona ny tetikasa. Fa mangataka tanandroa aminao Andriamatoa Filoha satria Toliara ny filianao fantanay ny ezaka ataonao Andriamatoa Filoha fa ny sasany ireo tahisankatsakana ka hamarinoko eto Andriamatoa Filoha mangataky zahay hamohana ny bazy Toliara io satria misy lolonay 57 amby mbola tsy vita fa mbola egny anaty ala ka nohony zany dia amin'ny fomba mamalagasy dia tsy mety zany satria mahafaty ny olombelona ka nohony zany Andriamatoa Filoha
iregny olo milaza fa manao tompony regny le mpagnorotaky asa ataon'ny fanjakana amin'ny resaka fampandrosoana olo regny mpikaramanaty olo regny mpagnorotaky saimbahoaka olo regny mpanao politiky ny sasany mikendry tailatsaky filoha-pirenena ka nohony izany andre mitao filoha dia eto akaikinao zahay ary andambosinao akaikinao zahay mandavanandro isanandro niona tamin'ny mpanao gazety Omaly ireo solotenan'ny olombofidy sy olobe ary ponina avy any amin'ny faritra atsimo andrefana izay voakasika ny tetikasa Base Toliara. Nizotra araka ny tokony ho izy amin'ny ankapobeny ity andro voalohany fanadinana baccalauréat ity. Ny teny amin'ny lycée moderne Ampeflo no arahintsika ao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity eo amin'ny sariny Mamra Samuely. Nilamina amin'ny ankapobeny ny fizotra ny fanadinana baccalauréat tamin'ity andro voalohany ity. Raha ny teto amin'ny lycée moderne Ampeflo dia miisa 520 sy 750 ny mpiadina izay mitondara amina salle 520. Tamin'ny dimy sasany maraina ny chef de centre sy ny chef de centre adjoint no efa tonga tety amin'ny élément ny andro ny fahatongavan'ny ny lazaadina avy any an-davaka. Tamin'ny 9 minitra no tonga teto aminay izany lazaadina izany nentina automobile ary ny escortena mpitandro ny filaminana. Sujet ny fono ara-dalàna, ny fatotra ara-dalàna ary nisy fitomboka ara-dalàna no tonga teto aminay izany hoe sujet tsy nisokatra tsy mivaky. Tamin'ny tapamaraina ity ny olana nisy fakely izay olana matetipitranga ihany toy ny hoe adino ny convocation ana EPS na hoe nanadino ny karapanondro fanaizana zany ary nefa ny devava ny olana afaka niatrika fanadinana somatsara ireo ankizy ireo rehefa nampitahaina ny pièce teny aminazy sy ny zavatra misy aty aminay dony aty aminay dia hoe tena le ankizy marina ty adena no izy saingy kosa nefa ny amin'ny fiverenana rariva dia tsy maintsy mitondra ilay pièce no lazainy fahadininy izy zay vao afaka miatrika ny fanadinana. Ny candidat voasoratra narina ato aminay dia 1765 candidat izay mizarazara ao anatina 65 salle en moyenne eo amin'ny 26 élèves par salle eo ny ato aminay. Voaja tsara ny fepetra ara-pahasalamana ny fitondrana ny aro-vavaorona izay obligatoire tsy maintsy mitondra anao vao tafiditra eo amin'ny vavahady ary ny anaty salle koa dia isorana ny ministère ny fampianarana ambony nanome ny gel hydroalcoolique izy zareo ho entina hanasandreo ankizy ireo tanana rehefa mivoaka sy miditra na misolo fitaovana ao anatin'ny salle d'examen io. Samy manana ny heviny ny mpiadina ny maraina teo izay niatrehana ny taranja filozofia. Metinety any aloha reny. Metinety any soseva efa niomana ihany. Resaka ino izy tao? Ny anahy zao science ny nataoko. Sérité. Inona ny matière tena hoe atahoranao amin'ny bac aty zany? Atahorako fe. Nahy zao matematika ny tena atahorako. Série A2 dia efa natao tany am-pianarana daholo ihany le izy dia tsy tena ninona. Resaka inona izy tao dia inona ny choix-ndry tao? Resaka doute dia morale dia science dia zany anao doute. Ahoana ny fahavononana hiatrika ny épreuve farariva sy ho an'ny andro manaraka? Tsy maintsy vonona foana efa no mandritra ny herintaona latsaka kely izy. Série D dia tsy maintsy mijery an'ity. Série D dia le izy moa zany tsy sarotra tsy mora. Dia zay. Resaka inona ny safidinao tao anatin'ilay sujet zay? Sujet 1 resaka science sujet 1 tao. Sujet 1 zay. Ino mety matière tena atahoranao amin'ny Sa malagasy ny tena atahorako iny tena iny koa tena tsy haiko efa hatramin'izay moa zany iny dia mafy any aloha ohatrany anahy zany ny anahy ny anahy koa science ihany le sujet 1 nataoko dia mbola vonona foana hiatrika an'ireo ity. Raha ny teto amin'ny LMA dia tsy nisy ireo izay nisafidy ny série 11 na organisation société et économie. Raha ny fantatra dia any amin'ny tapany volana septambra any no ivaly ny fanadinana baccalauréat miisa 720 sy 700 sy 700 sy 700 moa ny mpiadina manerana ny losy.
eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ny va ny olana ary tanteraka ny fangatahan'ny mponina ao amin'ny komuna Atsampandrano distrikana Ambatolampy faritra Vakinankaratra raha nahazo trano sekoly vaovao avy amin'ny fikambanana Madagascar Development Fund ny sekoly fanabeazana fototra Atsinanana Ankafitra natolotra ara-pomba ofisialy tamin'ny faran'ny volana Jolay teo izany fototra afitrasa vaovao izany. Trano vaovao miefitra 3 efa misy table banc miampy-trano fidiovana sambana ara-penitra avokoa no naorina ny fikambanana Madagascar Development Fund MDF ao amin'ny sekoly fanabeazana fototra Atsinanana Ankafitra distrikana Ambatolampy faritra Vakinankaratra no ny fangatahan'ny mponina izay sarotiny amin'ny fanabeazana ny zanany ary ovalin'ny tanjony fitondram-panjakana ametraka ny fanabeazana ho an'ny rehetra dia nahazo famatsim-bola avy amin'ny orinasa britanika GLA izay mpiara-miombonanto ka aminy hatramin'ny taona 2024 ny MDF nanorenana izao fototra afitrasa izao nanometanana teo amin'ny asa fanorenana kosa ny mponina ao am-toerana sy ny ray aman-dren'ny mpianatra. Satria marobe ny ankizy ty zany no mandeha lavidavitra mamonjy sekoly dia nangataka famatsim-bola tamin'ny mpamatsim-bola zahay dia nahazo dia nanakanana sekoly teto amin'ny toerana ty ho an'ireo ankizy ireo satria rehefa fahavaratra ty aminay dia miakatra ambony be ny rano dia misy mita rano ireo ankizy ireo dia izay no nahatonga hoe aloha sinay bebe ty mba hanala fahasahiranana ho an'ny ankizy zany ny fototra moa zany tsara inona satenaina fa hitondra masoandro miratra ho an'ny zaza malagasy. Mahery ny 700 ny mpianatra eto amin'ity sekoly ity ankehitriny ary tsy mitsambo-tombo isan-taona zany no ny fahafitrian'ny ray aman-dreny ary ny fanabeazana ara-dalàna ny zanany. Natolotry ny tare jeneraly MDF Nicole Donaldson tampomba ofisialy ny alarobia 20 Jolay lasa teo ho an'ireo tompony andraikitry ny fanabeazana ny fototra afitrasa vaovao. Very much for doing this for all of us, for the children and for the people. Mitohy ny hetsika fanetanana ho fiarovana ny tontolo iainana izay sahan'ny STAR ao anatin'ilay tetikasa kopa-kelatra. Tamin'ny volana Jolay iny dia toerana 4 nandray ny tournée STAR no nanaovana ny hetsika. Manomboka mivoaka an'Antananarivo ny hetsika maro dia maro ireo tavoahangy plastika voaangona navitrika dia navitrika ihany koa ireo mpandray anjara amin'ny hetsika eo amin'ny sarin'ny Mamka Samuely. Nahatratra Rivo sy Ray alina isa mahery ireo tavoahangy voaangona teny amin'ireo toerana 4 nanaovana ny fanetanana tamin'ilay tetikasa kopa-kelatra toerana izay napetrahan'ny tournée STAR nandritra ny volana Jolay lasa teo. Teny Sabotsina Mena, Itasy, Meritsy Atosika ary ny afara tany Arivomamo no nisin'izany tournée STAR zany. Nampahafantarinareo mponina teny amin'ireo toerana 4 ireo ny mahakasika ny tetikasa kopa-kelatra no entanina ihany koa izy ireo anaja ny tontolo iainana ary anatitra ireo tavoahangy plastika tsy miasa intsony eny amin'ireo baka fanangonana natokana ho an'izany nahasarika olona ny hetsika santatra ny tanterahany kopa-kelatra ivelana Antananarivo satria efa mihoatra ny 700 ireo nandray anjara. Important dele izy satria hankalamanjana tavoahangy dia mandivadotovo iainana dia ankoatriny androany dia mahatonga ianao anaty trano tavoahangy fampiasaina intsony eny anareo makakolekta kopa-kelatra. Ie mazoto satria sahabeletsika ataonareo satria miaro ny tontolo iainana dia mba madio koa ny tanàna. Afaka misy teny fanetanana kely anatotran'ny olona ho ampiarovana izay tontolo iainana izay. Miezaka anareo anatona kopa-kelatra sy le toerana reto fa miaro ny tontolo iainana le izy dia mahatsara ny manodidina. Tsotra ny fandraisana anjara satria nahazo loka avy hatrany ireo izay nitondra tavoahangy ny ohatrany roa. Nanamarika ny tournée STAR kosa ny ambiance so ny ferahantsika izay efa nahafantarina ny THB hatramin'izay. Totosa tao anaty fandriam-pahalemana ny hetsika rehetra amin'izao vanim-potoana fialan-tsasatra izao dia miomana nitsidika ny morontsiraka ny tournée STAR ho tanterahana anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana hatrany zany hetsika ho toto-saina zany. Ny farana omaly alahady tetsy amin'ny kianja maray masay ny grand tournoi boriboritany fahadimy eo amin'ny taranja baolina kitra lalaovin'olona 5. Ny ekipan'ny ASM Manjakaray no nibata ny omby mifa amboara ho an'ny mpandresy.
nanao podrony ekipany ASM Manjakaray teo amin'ny famaranana lalao baolina kitra grand tournoi firaisana fahadimy lasan'izy ireo avokoa ny amboarana teo amin'ny sokajy vétéran na teo amin'ny sokajy senior. Ny ekipany ASM Manjakaray manao mainty sy ekipany Mandamina manao mena amin'ny sary no niatrika ny lalao famaranana. Ny ekipany ASM Manjakaray no nibatan'ny omby mifa natolotry ny TMH mpanohana ny tournoi ho an'ny mpandresy. Tany amin'ny fandakana tirobut voafaka ny ASM rehefa nisaraka ady sahala ohatra ny rotota tao anatin'ny fotoana ara-dalàna 5-4 ny safarany nisarahana ny batan'ny ASM ny omby mifa. Hitantsika moa zany fa araka mahazatra aminay fikambanana teny masatra amin'izay dia mirona bebe kokoa amin'ny resaka sosialy mahoaka anisan'izany fitaizana tanora ara-batana ara-tsaina ara-panahy. Zao zavatra zao dia hoentsika hatrany hanampiana ny tanora satria ilaina ny manampy ny tanora indrindrandrindra amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ety ambany tanan'olo zao. Dia izay no nahatonga anay nanatrika sy nanome an'izao amboary zao ho an'ny volotsy avoka-pandresy ety amin'ny faritra Iva dia indrindrandrindra ety amin'ny 5e arrondissement dia anisan'izany moa zany ao anatin'izany ny tolon'ny foty izay hitantsika androany satria hatramin'izay zay dia mahazatra anay nahitany olona indraindray dia hoe any amin'ny tontolon'ny lavalava fa anisan'izany koa moa zany ny tontolon'ny foty ety amantanana dia sy zavatra ao entina ampirisihana tanora indrindra ao anatin'ny resaka fifaninanana hoe mba misy amboara divana dia hitantsika ngamba fa misy amboara maro ao ny médaille ao ny amboara maro samihafa kalisa ao ny ondry ao ny indrindrandrindra ny ondry matafy. Ekipa 23 tao anatin'ny boriboritany fahadimy sy niatrika ity grand tournoi ity araka nambarany mpikarakara dia hanomboka ny farany herinandro zao indray ny tournoi manaraka anasany ireo ekipa rehetra isaky ny boriboritany. Ny ekipan'ny CFFA Androran fotsy no nandrobaka ny Telma Coupe de Madagascar teo amin'ny taranja baolina kitra rehefa nandresy ny FCCS Disciple tamin'ny isa 3-0. Volabe 5 ariary no natolotry ny Telma ho an'ny mpandresy. Ny ekipan'ny CFFA Androran fotsy no isolo tena ny Madagasikara amin'ny fedina ny amboaran'ny CAF rehefa nandrobaka ny Telma Coupe de Madagascar taranja baolina kitra. Resy ny CFFA Andorany fotsy tamin'ny samazava 3 iray ny ekipan'ny FCCS Disciple ho malitolakandro tany Tomasina teo amin'ny famaranana ny Telma Coupe de Madagascar. Raha ny Endry Dalao tamin'ny ankabehany dia hita ho nandiso fanantenana ny mpijery ihany ity lalao famaranana ity. Tao anatin'ny 30 minitra ny fidirana voalohany ihany no tena nahita Endry Dalao nafinaritra nahafahan'ny FCCS Disciple nanohatra ny CFFA. Mpiandry Tsatokazo Mendrika i Chrétien avy eo amin'ny CFFA, mpilalao Mendrika i Rino CFFA. Papity baolina betsaka indrindra iny Sex sy Elio samy nahazo 10 hetsy ariary izy ireo. Titira Soaneve no mpanazatra Mendrika izay nahazo loka 20 hetsy ariary avy amin'ny Telma. 10 ariary kosa ho an'ny CFFA ekipa Andorany fotsy. Dia iny vaovao ara-panatanjahanteny ihany koa no entiko mametraka ny veloma amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka ny vaovao antsika hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo. Veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.